Sardine Trésor mitondra tsiro amin'ny fiainantsika isan'andro, manolotra anao ny vaovao. Sardine Trésor amin'ilay tiako be. Pour tous vos projets de construction ou de rénovation, Soka Vitre manolotra anao ny vaovao. Soka Vitre, très sincèrement à votre service. La couche molle fixe est beaucoup plus absorbante que les autres couches connues. Couche molle fixe manolotra anao ny fampalalam-baovao. Pour vos travaux de rénovation et d'aménagement, ne ratez pas le grand destin. Batimax manolotra anao ny fampalalam-baovao. Batimax, la qualité au meilleur prix. En plus, la visite est gratuite. La 4G Patelma vous présente ny vaovao. Mahavery fanahy ny valana aretina pesy tamin'izao fotoana izao. Mihamaro ireo maty sy marary n'io aretina io. Ny tompony ndraiky mpanjakana miady an-trano ataony nosy manodidina faherano i Madagasikara. Aiza ny gouvernement de combat manoloan'izany andidin'izay aranao anaty matoanda atsoratra Boaza Razanatsoa. Fanadidina miavaka indray no entina aminao anatin'ny fampalalam-baovao. Fanadidina famindranana lohan'olona amin'ny vatan'olon-kafa amin'ny volana Desambra ho avy izao no voalaza fa afana manatanteraka voalohany an'izany. Maresaka iresa-pirenena tonga amorontsiraka Etazonia ankehitriny ilay ouragan na ity. Ahiny teraka tondra-drano ao Louisiane, Mississippi ary Alabama io ouragan io. Nadidin'ireo arahanao afaka fotoana fohy. Finaritra tompoko lasy tompoko vavy manasanao ary anaraka ny fampalalam-baovao Kolo TV hatramin'ny farany any mbotsika ny vaovao amin'ny ity alina ity dia mahavery fanahy ny valana aretina pesy tamin'izao fotoana izao. Mihamaro ireo maty sy marary n'io aretina io. Ny tompona ndraiky mpanjakana miady an-trano ataony nosy manodidina faherano Madagasikara. Aiza ny gouvernement de combat manoloana izany arahary matoanda atsoratra Boaza Razanatsoa. Very fanambola velona toy ny valala voatango ny malagasy manoloana ny fianaky ny valana aretina pesy manerana nosy. Raha ny antotanisy avy amin'ny OMS na ny Organisation Mondiale de la Santé tamin'ny andro ny 17 septambra 2024, distrika 17 sy faritra 5 no ahitana ny aretina pesta. Olona 400 no tratran'io aretin'io ka ny 420 no maty. Raha ny vaovao marim-potitra nomen'ny OMS, nanomboka aloha ny valana aretina pesta tamin'ity taona ity ary niova endrika ihany koa izy satria ny pesta pulmonaire no nahitana tranga-betsaka. Ny aretina arak'izany miova manaraky ny toetry ny andro, tsy tahak'izay kosa ny fampitambavao avy amin'ny tompon'andraikitra. Mifamaofao ny fampitambavao avy amin'ny tompon'andraikitry ny fahasalamana. Ny ministra manome antotanisa iray, ny cellule de crise manome antotanisa hafa tanteraka ora vitsy ny elanelany. Miteraka korontana eny anivon'ny fiarahamonina izany satria tsy vitan'ny mikorontana ny ministeran'ny fahasalamana fa maro ihany koa ireo dokotera hatramin'ny profesora miampy ny mpiasan'ny fahasalamana marary n'io aretin'io. Aretina azo tsaboana tahaka ny tazo anefa io raha misy ny fandraisana an-tanana aingana ataon'ny mpiasan'ny fahasalamana. Azo atao tsara ihany koa ny misoroka io aretin'io raha nandray izany fanapahan-kevitra izany ny mpitondra izay nampindramina fahefana andamina ny firenena sy ny vahoaka malagasy mankany amin'ny fampandrosoana. Tsy izany anefa ny zavaniseho, tsy nisy ny fepetra niraisina meloa no amaivanina ihany koa ny tranga voalohany. Rehefa nisy vahiny maty vao nikoropaka avokoa ny rehetra. Nivoaka hatramin'ny Prime Ministre lehibe ny gouvernemanta niezaka nandamina tao ankahamena ny raharaha. Izao vao mikoropaka ihany koa ny rehetra manentana amin'ny fanadiovana sy ny fahadiovana. Dia ho gaga ary ve izany ny rehetra raha i Antananarivo no an-drenivohitra ahitana io aretin'io manerana izao tontolo izao. Maloto ny tanàna, maloto ny rivotra iainana, maloto ny eo anivon'ny fitondrana. Ity farany izay tsy maintsy diovina mialohan'ny rehetra noho ny tsy fisian'ny andraikitra amin'ny fampandrosoana ny firenena amin'ny alalan'ny fanatanterana fifidianana amin'ny taona ho avy.
Fitinina aminao anatin'ity fanadina manaraka ity ny fanehoan-kevitra ireo vahiny nasaina tao anatin'ny fandaharana Ankitspo niresahana mahakasika ny valan'aretina pesta paritaka eto Madagasikara sy ny fiatrehan'ny mpitondra ny commune ary ny vahoaka izany. Fezora Faly. Ny resaka pesta no nitondrana devitra tao anatin'ny fandaharana Ankitspo Maly teto amin'ny Kolo TV izay nanasana fiadidinana tanàna Antananarivo renivohitra na tonga solitena sy ny governemanta izay tsy namaly ny antso ny solitena ny ben'ny tanàna ny delega'ny boriboritany faharoa Razafindraibe Solonirina Jacques niara-ny ady hevitra tamin'ny kosa Dr Ira Arsène mpitsabo ministra teo aloha ary mpanao politika. Aretin'ny fahantrana ny pesta raha nambaran'izy ireo ary tsy manana paikady mazava amin'ny fahasalamam-bahoaka ny fitondrana ankehitriny. Dia zay zany mahatonga anao io ny voateny OMS fa inona moa ty pesta ty ozy izy dia aretiny fahantrana. Aretiny fahantrana. Nefa inona moa fahantrana tiany ambara aminoa le système sanitaire antsika mihitsy marefo, mahantra. Zay zany mahatonga an'io olona maty be da be satria ny mpitsabo ny ministera tsy afaka mametraka ny prise en charge mazava ho an'izay olona tratran'izay aretin'izay. Io zany ny olana amintsika eto zay système sanitaire zay sy ny service de santé tsika zany goragora be mihitsy zany hoe tsy misy politika mazava zany apetraka ny ministera amin'izay resaka inao zany santé publique zay tena nampalahelo teo amin'ny raha teny dia zao talohany nafatesany le coach ny Seychelles efa nisy maty ane tany Tamatave, efa nisy maty ane teto fa tsy nietsika mihitsy ny mpitondra fanjakatsika ary tsy nanome vaovao mihitsy nefa fantatro fa maty ny peste le olona. Fa rehefa maty le coach zay vao nitsangana daholo hoe nanao le communication. Ary le communication koa am'izay tsy cohérente fa samy miteny zay tiany tenenina daholo ny mpitondra na ny PM na ny ministre ny fanabeazana na ny ministre ny fahasalamano samy miteny zay tiany tenenina zany hoe manao récupération politique zany ny mpitondra amin'ny resaka chiffre io zany. Nitondra fanamariana ihany koa ireo vahiny manoloana ny filazan'ny sekretera général ministera ny fahasalamana fa ho foana ho azy ny pesta. Ny amin'ny commune urbaine Antananarivo dia manana ny antotanisany zay mandalo rehetra ao aminy aloha dia amin'izao tsika miteny zao atamin'ny alakamisy dia 6 no maty zany ary ny 7 nalevina teny Anjanahary. Raha vao azy ny pesta, raha maty azy ny pesta raha tamin'ny taona 1770 manizy mbola mipoitra amin'izao. Maty azy zany dia velona ho azy indray. Ary maty ohatrany mitsangana amin'ny maty io zany ny pesta. Satria raha vao azy io tsy marina zany, tsy azo tompona teny zany. Ka za zany dia miteny hoe tsy mitombona zany teny hoe maty ho azy raha vao azy zany pesta zany fa tsy maintsy ady. Ohatrany hoe risoriso azo hena, fa tsy ho foana. Ohatrany hoe ny aretina polio mbola tsy foana fa mbola edivana. Ary ny pesta koa tsy raha vao azy fa ediny io. J'ai dit les gouverner c'est prévoir et de gouverner ça se prépare. Io zany ny olana mpitondra amintsika amin'izao fotoana zany tsy mba nisy niomana zany hoe hitondra zany firenena zany fa ohatrany hoe tonga ho azo amin'izao fotsiny fa tsy mba manana paikady mazava hitondrana ny firenena. Tsika ane miteny zany hoe tsy mba misy zany hoe politique nationale zany na sectorielle na inona hita amin'ny tany sy firenena. Ary tenenana hoe période pesteuse zany zany pesta zany tamin'ny 17e siècle. Io no miteny hoe période pesteuse. Za zany donc zany tianao ambara am'izay zany hoe ny peste dia mbola misy foana eto Madagasikara atsatrika foana no fa misy périodeny. Zay zany tianao. Ny fitenenina mihitsy hoe le période pesteuse mihitsy no somary manahirana raha hoe dokotera, professeur no miteny an'izay zavatra zany hoe dikany zany no tsy manana mihitsy politika mazava amin'ny atao hoe santé publique.
Maneran-tany firenena telo no ahitana pesta ary ao anatin'izany Madagasikara. Antananarivo irery kosa no renivohitra ahitana nitrangana pesta maneran'izao tontolo izao. Tsy ny fifaniliana ny vahaolana ifehezana ny fianan-kiny retina pesta. Azo fanana ny pesta raha ny fanazavana, raha misy marina ny finiavana ara-politika ny mpitondra sy ny fiaraha-miasan'ny ireo tompona andraikitra isan'ambaratongany. Raha tsy ahivina ny talata amin'ny 2 ora tolakandro no famerenana ny fandaharana kitsim-pohana rana ny ampany manontolo tamin'ny ady-hevitra ny zoma lasa teo. Vaporofo ankehitriny fa tsy voafehin'ny fanjakana ny aretina pesta tamin'ity androany ity nanambara ny OMS na ny Organisation Mondiale de la Santé fa manome vola amin'ny tetina ray faingo 5 tapitrisa dolara iadivana amin'ny aretina pesta. Miantarandriana evo. Tsy voafehin'ny fitondram-panjakana ny valana aretina pesta. Androany, namoaka vola mitentina ray faingo 5 tapitrisa dolara ny Organisation Mondiale de la Santé entina iadina amin'ny pesta. Tsy ampy anefa vola io, antony nanao antsoava amin'ny sehatra iraisam-pirenena ihany koa ireto farany, nangataka vola mitentina 5,5 tapitrisa dolara. Araka ny angom-baovao ankilany azo avy amin'ny Institut Pasteur de Madagascar, vao marina fa misy ary mianaka eto Antananarivo ny valana aretina pesta. Ao amin'ny boriboritany fa 5 eto andrenivohitra no ahitana tambony indrindra araka ny fanadihadiana. Ahitana trangana pesta avokoa ny boriboritany rehetra eto Antananarivo ankoatra ny boriboritany fa 4. Mirongatra trano ny valana aretina pesta eto Antananarivo renivohitra amin'izao fotoana izao. Mpitobim-pahasalamana miankina amin'ny fanjakana maro nefa no tsy ampy fitaovana manoloana izany. Mpitsabo ray tompona andraikitra eo amin'ny tobim-pahasalamana ao Analamintso no milaza fa afaka mandray ireo olona marary ny pesta. Fanampanazavana. Izahay ohatra ny tobim-pahasalamana rehetra araka ny tenin'ny ministra CSB2 io dia afaka mandray marary ny pesta. Zay koa zany tahaka zay mitovy lenta amin'ny CSB2 zay dia afaka mandray zay ary mandray fepetra rehetra amin'izay zay mampiasa ny fanafody rehetra ohatra ny fitsaboana rehetra dia manaraka ny évolution teknolojia zay manaraka évolution ny fitsaboana zay. Alohan'ny narahantsika ny toy ny vaovao ireto misy dokavahatra. Pour vos travaux de rénovation et d'aménagement, ne ratez pas le grand déstockage de Batimax Saint-Jar pendant tout ce mois. Des produits de qualité à prix réduit. Batimax, vous trouverez tout. Peinture, carrelage, sanitaire, quincaillerie et plus encore. Batimax, la qualité au meilleur prix. En plus, la visite est gratuite. Promo rentrée. La fibre Baitelma est à seulement 249 000 arias. Partout à Madagascar, vite installé. Illimité. Ultra rapide. Seulement à 249 000 arias. La fibre by Telma, c'est maintenant. Telma, numéro 1 de l'Internet à Madagascar. Une dose de soleil et attendre le temps qu'il faut pour cueillir le goût. Chez Le Sieur, nous allons récolter votre confiance en allant chercher le meilleur des tomates, là où elles se trouvent, chez eux. Avant de les confier à des mains expertes, chez nous, et vous donner le meilleur du ketchup, chez vous. Et les huiles Le Sieur sont aussi les meilleures. Chez Géant du Meuble, toutes les tendances déco sont réunies pour donner le temps à votre intérieur. Salon en tissu à partir de 2 500 000 l'arias. Pour agrémenter votre mobilier, pour concevoir, aménager et décorer votre salle à manger de manière originale, découvrez de nombreuses idées innovantes dans notre showroom. Et notre large choix de chambres à coucher pour une pièce cosy et design où coexistent l'intime et le repos. Géant du Meuble, bien moins cher, bien chez soi. Géant du Meuble, Tanzbat et Béorirk, téléphone 22 571 73.
Vernet amin'ny fampalalam-baovao isika nifarana tamin'ity androany ity ny salon de l'auto fito amby folo sorarivo izay nitanterahana teny amin'ny CCI Vato Etsika izay karakarain'ny groupement des concessionnaires de automobile de Madagascar. Nifarana tamin'ny 3 ora hariva teo ihany koa ny fara fandefasana ny SMS tamin'ny lalao fisarihana izay tsara vitana azo fiara iray. Androany moa no atao izay fisarihana izay misa 5 ireo fiara izay avidianany tsara vitana amin'izany. Hotanterina aminao ato anatin'ny fampalalam-baovao ny Cool TV FM ihany moa nanarany izay nahazo tsara vitana tamin'izay ny salon de l'auto 7 izay etsika tohana ny Cool TV FM. Nanoizatsika ny vaovao dia fanadadinina miavaka indray no entina aminao izay nalaina atao anatin'ny internet no atao aminao anatin'ity insolita ity famindranana lohan'olona amin'ny vatan'olon-kafa aroary ny momba moa an'izay. Famindrana lohan'olona amin'ny vatan'olon-kafa voalohany ny volana Desambra 7 no voalazan'ireo mpandalina ny siansa ho anatanterahana izany voalohany. Neurochirurgien italiana iray no hanao izany ary tompo saina ny Chine ny fandidiana. Platsaka tsy sitrapo iray no nanaiky atao andrana amin'ity fandidiana ity. Fampifandraisana ny loha amin'ny vatana mangatsikana faty iray no tanjon'ity chirurgien ity. Ho ampangatsiahana ka hatramin'ny 4 degré Celsius ny atoan'ilay olona anaovana andrana mba tsy hisiany fahavoazana mandritra ny fanesorana ny loha amin'ny vatany. Mba hampifandray ny moelle épinière sy ny fonction motrice n'ilay olona dia apetraka eo amin'ny jonction ny polyéthylène glycol izay efa nasimpanovana. Ny voalavo no nanaovany Sergio Canavero andrana voalohany ary azo lazaina ho nahafapony vokatra tamin'izany ho izy. Vaovao mampalahelo nodimandry androany Eka Art Olzowski talehan'ny CGM na ny Cercle Germano Malagasy. Nanomboka niasa teto Madagasikara izy nanomboka tamin'ny taona 27 ka hatramin'izao fotoana izao. Tondra avo dia avo ny resaka sy fifandraisana ara-kolontsaina malagasy sy allemand izy nandrindran'izay 17 taona izay eto amin'ny Cool TV FM dia mirary fiononana feno amin'ny fianakaviana sy ireo manodidina azy. Maresaka iraisam-pirenena tonga ao amin'ny morontsiraka Etazonia ankehitriny ny ouragan ity. Ahina iteraka tondran-drano ao Louisiana, Mississippi ary ao Alabama io ouragan io fanendina ao San France 24. Taoriny fandalovany rivo-dozany naty tao Amerika Avony eo Malariva niditra tao amin'ny morontsiraka akaikin'ny renirano Mississippi. Ity rivo-doza ity mahatratra 410 km isan'ora ny tafio-drivotra entiny. Raika amin'ny 30 km isan'ora ny hainganam-pandehany. Sokajiana ho kategoria 1 hatreto inaty efa ny analefaka ny tanjany raha ny fanazavany sampana mpamatatra ny toetry ny andro any amin'ny toerana. Misy ireo ponina efa nifindra toerana isorohana ny loza, misy kosa no mafy ny trano fonenany sy nanjifa sakafo maro hiatrehana ny mety tsy fivoahana ny trano mandritra ny fandalovany. Ahina iteraka tondra-drano ao Louisiana, Mississippi ary ao Alabama inaty. Avaratra atsinanana ny fizotrany ary raha tsy ahivina 20 no namon'ny aindy taory ny fandalovany ity rivo-doza ity tao Amerika Avony. Ny taona 5 no nisy rivo-doza matanjaka indrindra tao Nouvelle-Orléans izay nahafatesana olona mahery ny 700 sy arivo isa. Vaovao voaray amin'izao fotoana izao dia vaky alina ny fonjany CFA olona 5 hatreto ny fantatra fa tafatsoaka tao anatin'ny zany hatreto tsy mbola fantatra ihany koa ny anaran'ireo tafatsoaka ireo. Tanterina aminao eto ihany moa ny antsipriany izay vaovao izay. Dia izay mamarina ny vaovao tamin'ity alina ity aza-tonoana aorian'ny Journal de l'économie anarahanao ny fandaharana confession. Anitra tarika be noho ny vahiny amin'izany. Soava tsara daholo tompoko. La 4G Baitelma vous a présenté Pour vos travaux de rénovation et d'aménagement,
Ne ratez pas le grand Batimax nanolotra anao teo ny fampalalam-baovao. Batimax, la qualité au meilleur prix. En plus, la visite est gratuite. La couche molle fixe est beaucoup plus absorbante que les autres couches connues. Narahinao teo ny fampalalam-baovao niaraka tamin'ny couche molle fixe. Pour tous vos projets de construction ou de rénovation. Narahinao teo ny fampalalam-baovao niaraka tamin'ny Soka Vitre. Soka Vitre, très sincèrement à votre service. Bonjour. Narahinao teo ny vaovao niaraka tamin'ny bonjour. Juantsika jiaby.